avy. Araka izao sary hitantsika amin'ny zanabolana izay ato aorianako izao dia ahitana andian-drahona any amin'ny faritra avaratr'i Madagasikara iray manontolo iny izay mitondra orana any amin'ny tapany avaratry ny Nosy. Misy talbeg frontal na andian-drahona lehibe iray ihany koa ato amin'ny fari-dranomasina atsimon'i Madagasikara ato izay mitondra orana ny amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara. Araka izany ary dia ho mando tanteraka ny Nosintsika ato anatin'ny roa andro ho avy, afa-tsy ny faritra atsimo andrefana iny izay hitantsika mazava amin'ny sary. Dia izay izay no mikasika izay fa toy izao manaraka izao ny mety ho toetry ny andro no tombatombanan'ny Météo Madagasikara ho anao amin'ny rahampitso. Atombotsika avy hatrany amin'ny maraina. Hisy ny sisan'oram-baratra ny amin'ny morontsirak'i Sofia sy Boeny iny. Hanorana tandrifin-drahona kosa ny faritra Farafangana. sy Manakara, hanorana ny andro ny faritra Analanjirofo sy Atsinanana, andrahona ny andro ny ilany atsinanan'ny afovoantany ary hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hanoram-baratra avokoa manerana ny Nosintsika araka ny efa voalaza tery am-piandohana dia afa-tsy ny any amin'ny faritra atsimo andrefana iny ny morontsiraka raha ny mazava kokoa sy ny amin'ny morontsiraka atsimon'i Madagasikara iny no hazava ny lanitra. Tsy dia misy fihetseham firy ny maripana no tombatombanana ho amin'ny rahampitso maraina. Manodidina ny 15 hatramin'ny 18 degre izany ny aty amin'ny faritry ny afovoantany. Ny faritanin'i Toamasina any amin'ny 22 degre celsius any, ny faritanin'i Mahajanga eo anelanelan'ny 23 hatramin'ny 24 degre celsius. Somary hisy fidinany kely ny maripana ho amin'ny rahampitso, indrindra ny any amin'iny faritra atsimo andrefan'i Madagasikara iny izay manome Tarehimarika vao vinavina 33 degre celsius. Raha hivoaka ivelan'i Madagasikara ianao dia hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso any amin'ny faritr'i Bangkok any. Hifandimby amin'ny rahona izany any Milan, Comores, Seychelles, La Réunion sy Nairobi. Andrahona ny andro ny faritr'i Johannesburg, hanorana malefaka ny faritr'i Paris. Mety harahan-kotroka izany indraindray amin'ny faritr'i Maurice. Amin'ny rahampitso dia hiposaka amin'ny dimy ora mahery 43 minitra ny masoandro ary hilentika amin'ny enina ora sasany latsaka dimy minitra eo. Dia izay no météo antsika manome fotoana anao amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.